raba tsika rehetra rehetra indray a araka ny fotoana ny fanomezantsika teo de nomezantsika mali moa zany a de androanytsika ny resaka mitohy amin'ity affaire ny raisa izay voatazona any am-ponja noho ny resaka maro isan-karazany a fa tsara ho fantatrisika malagasy a inona daholy a ny zavatra mavo famaofao amin'io fitazomana anazy any am-ponja io. Ny tiako tenenina alohan'ny rehetrarehetra aloha a de zao marobe manko mandefa message ty amiko a sy mandefa mp sy mandefa manao commentaire eto amin'ny murako eto hoe raisane ka mpanao an'izao mpanao an'izao mpanao an'izao oka zava mihitsy ny resaka za eto tsy anao avocat du diable tsy andeha hiaro ny eloka izay mety nataony raisa tany aloha tany sy mety mbola ho ataony tsy izay mihitsiny fa za miteny foana fa misy kolikoly tsy tokony tsy foroana ao am-ponja ao amin'ny resaka famoahana gadra ary efa niteny mihitsy aho hoe raha efa tratra ho anareo a ka tratra izay fotoana raha tonga ny fotoana afantaranay hoe iza daholo nareo mpamoaka gadra ao am-ponja ao dia miomana fa tsy maintsy ho teneniko ary amoaka anarana izao izany zava-misy a iraisa izay migadra tao am-ponja dia nangalany reto olona tanana zatra mitsotra izay efa zatra mamoaka voafonja ao amin'ny fonja ao an-tanimora ao an-tsiafa any amin'ny fonja eraky ny Madagasikara de sendra ny raisa zareo tamin'itya ka ny volana lainy raisa tsy navoakany de nivoaka ny tantara raha ohatra izany fiteniko a ho an'izay mbola tsy naraka tsara fa inona moa izany a la zavatra mahatonga ny raisa miteny hoe asaina manonona ny fanerisoerinay vo nisy zavatra ny fanarahana tao nisy olona ny rahany raisa anatitra vola tany amin'ireo lehibe ao amin'ny fitsarana anisan'izany ny secretaire général sy ny procureur général ireo olona ny randro olona anankiray a no tena ny rany a ary ny vadiny en persona anisany nandeha ny fampiraraha tamin'ny ireo olo ireo de nisy fandoavam-bola tao ary efa nivoaka mihitsy io raisa io a nahazo mise à disposition tamin'ny volana desambra nisy olona maro nahitana azy hoe efa mandehandeha efa ny an-trano sy ohatran'izany eo amin'izay zany tsika matoy ny olona anankiray mivoaka ny fonja tsy misy lp tsy misy jugement de relax tsy maintsy kolikoly ihany ny ahafahany mivoaka ao a raha ohatra izy ka tsy marary mafy eo a la olana amintsika tsy ekena intsony hoe atao fitadiavam-bola ny olona migadra ao am-ponja tsy ekena hoe la olona migadra ataonao fitadiavam-bola de ampandoavina ecolage efa nanao n'izay publication zay a teto hoe iza daholo mandoa ecolage a ao amin'ny fonja ao de tsisy mahasamyteny la olona satria tsy mahasamyteny zareo satria hoe ny havanay madama mbola ao a ka raha zay ny teny a de mety tsy manana kisetsony zay tsy mijery zany tsika eto an'le hoe ara-dalàna sa tsy ara-dalàna efa henoko aby hoe claudine efa tsy ao am-ponja ntsony mba azonareo an-tsaina zany zavatra any efa tsy am-ponja satria nahoana efa ny fampiraraha tamin'ny fitondrana efa ny fampiraraha tamin'ny lehibe ao amin'ny ministeran'ny fitsarana efa ny fampirarahany amin'ny andro rajoelona de tsy migadra zany hoe ny olona zay tsy manam-bola zay olona mpangalatra koho zay mpanohitra zay any zany mahazo migadra amin'ny fonja ao fa ny ankoatran'izay a avoaka enontsika tsara iny affaire 73 kilo iny tsy misy migadra intsony a ireo lohandohany satria nahoana tsy hoe tsy sahan' zareo a ny amoaka an'azy raha tena tsisy idirany le raharaha de tokony relaxena le olona ny olona zay tena tokony ho voaentsika amin'la 73 kilo sady tsy voaentsika tsy migadra satria fatatsika tsara fa eo amin'ny fitondrana ary zareo a no ny olona izay migadrainy zareo angalany vola de alefany amitsoaka de izany foana
Izany foana no mitranga ao amin'io fitsarana malagasy ao Madagasikara io. Ny antony mahatonga ana sarotiny amin'ity resaka kolikoly ity a, dia satria ny kolikoly no manapotika ny firenena io ary ireo mpitondra manao kolikoly fa tsy le polisy kely mandray 25,000 ery na le mpiasan'ny kommuna mandray 25,000 amin'ny fanamboarana kopisy karapanondro ery. Tsy ireny akory ny kolikoly izay tena manimba ny manapotika ny firenena fa ny kolikoly ataon'ireo mpitondra ambony, olona manana toerana ambony ary mampiasa ny fitsarana arak'izay ilavany anazy amin'ny alalan'ny trafic d'influence sy ny corruption. Corruption le tena hoe ty vola dia ataovy izao, ty vola dia ataovy izao. Ary io raha tsy misy olona mando vola amin'zareo ka midénoncé an'ilay izy a, tsy tratra mihitsy ireo. Izao izany a dia milaza daholo reto tompony andraikitra ao amin'ny fitsarana. Tsy marina izany, tsisy an'izany. Raha isange olona tsy marina, raha isange zaozaozao, je veux bien alefa. Fa hoe tao fiarovatena anareo, ahoana ny nahatonga ny ray isa nahazo mise à disposition tamin'ny décembre? Raha ohatra anareo ka tsy nanome baikony tao amin'ny fonja hoe mise à disposition izy, lazao fa hoe pour ino moa ty pour cause humanitaire nanaovanareo an'izay fa tsy resaka moyennant vola. Izany nge ny olany, izay no olana. Rehefa tokony tsara ny fitsarana dia tsaraina araka ny tokony ho izy. Rehefa tokony higadra ilay olona dia gadrao araka ny tokony ho izy. Rehefa tsy tokony higadra dia aza gadraina. Avy eo a, maniraka olona iresaka amin'iray isa izany ny secrétaire général ministère de justice dia mi-enregistre ilay olona. Ity olona ity dia tsy iza fa ilay hoe tata, chef tata pénitencier izay nanao ny enregistrement vocal. Rehefa nanao enregistrement vocal izy a, dia nalefany any amin'izay olona naniraka azy a ny enregistrement. Ao anatin'ny enregistrement nefa dia misy milaza hoe tsy manana izany 5,000,000 izany aho ozy izy raha isa fa 1,000,000 no afaka payeko. Teneno ISG, teneno PG fa tsy afaka manome an'izany aho fa izao ihany no afaka payeko. Zaozaozao, io ny enregistrement voaray. Misy hatramin'ilay hoe sénateur zaozaozao tsy averiko moa ilay izy satria zavatra vie privén'olona ary mahamenatra fa ny zavatra misy dia nitranga dia hoe nanakana ny nomination ny SG tsy ho lasa ministra io enregistrement io. Dia rehefa hitany fa hoe mahasakana an'ilay nomination izy a, iry zareo amin'ny fitondrahana ao je dis pas SG izy teneny hoe fanirisoana mpanao an'iny a, dia amin'izay ny olona mino hoe raha tsy fanirisoa eo amin'ny fanoerana tsy afaka hanosom-potaka ny fitondrana ohatrany io. Fa tsy nanaiky amin'izay izany raha isa hoe zako tsy niranizaniza satria tsy niranizaniza tokoa izy ny teneny iny fa ny zavatra misy no nyteneny hoe nangalana vola izy mba ivoahana ka tsy anana n'ilay vola nangatahana taminy a, fa izay anana nomeny. Tsy 1,000,000,000 akory raha ho izy izy no nomeny a fa efa natratra 2,500,000,000. Fa noho ny efa nisamboaravoara loatra izany ty afery ity sady misy zavatra hafa koa aho a tsy maintsy hitazomana ny ray isa sy ny vadiny. Tsisy fantatro izany rehetrarehetra izany a raha tsy gaga hoe fahina tokoa moa izany ny tsy hanomoan'ireto olo reto a any ray isa raha ohatra ka maivana ny fiampanganana azy. Marina fa betsaka ho an'ny zavatra eniko momba n'io ray isa io. Marina fa betsaka ny olona mitaraina hoe zaozaozao fa maninona no tsy anenjehan'ny fitsarana azy amin'ireny zavatra ireny satria misy mpitsara ihany koa voasaringotra ao anatin'ilay izy, misy olona ambony voasaringotra ao anatin'ilay izy dia any amin'ny tsy mivonto no manaintaina. Izany hoe atao bouc émissaire izany ity vehivavy ity a mba ilazana fa hoe eo dia miplafona la corruption sy la zavatra rehetrarehetra atao. Be dia be a ny zavatra fantatry ray isa sy io vadiny maître Alain Rakotonoriana izay ampiasain'ny mpitondra isaky ny anao sale besogne. Isaky misy zavatra dia ireo no manao azy. Un certain moment miaro ny tenany kory zareo mametraka fitoriana gauche à droite mikasika ny zavatra ampanaovina azy. Anisan'izany a ity affaire Phoenix izay ho resako rehefa avy eo. Fa izao aloha dia teneniko
tsy miaro ny eloka izay ataony ra isany tenako a oka za vandresaka fa za kosa dia miteny hoe ny ainy izy sy ny vadiny sy ny zanany a de tokony hoarovana fa raha ohatra ka mafia eo amin'ny fitondrana ohatra izao a no adversairany miezaka manakina sy miezaka manafina izay zavatra scandale financier sy scandale de corruption rehetra mety hitranga fantatry reto mpivady reto a de mety izy mivady sy ny zanany mety hokiti an'zareo satria haintsika ihany ny fomba ataony ny mafia ka raha maniny maninina zany a ira isa ao am-ponjy manimaninina ny vadiny na manimaninina ny zanany a de tsika tsy miala amin'ireo mpitondry ireo a izay hotononoko eto hoe iza daholy a ireo izay voasaringotra ao anatiny la resaka vary mbola misy resaka volamena mbola misy resaka zavatra afa fa za tena miteny hoe raha tsy ny olona izay miray petsapetsa amin'ny mafia ihany a tsy afaka midenonse amin'ny zavatra atao kanefa na hitantsika amin'ireny filma misy mafia ireny raha tsy misy anankiray tonga saina mandeha milivre ny information any amin'ny manam-pahefana sy any amin'ny autorité a de tsy ho tratra mihitsy a tsy ho demantele mihitsy ireny réseau de mafia ireny ny antsika nefa neto a mafia no mitondra antsika mafia no pouvoir de eto zany tsika zao de hoe ino fa miteniny bianco tsisy azano izy izy fa zay miasa mangina fa anao fanadiadiana zay oui efa ela mihitsy ny andrasana ny bianco anao fanadiadiana aza atao asa mangina fotsiny izy fa tena ataovy asa mivaingana ataovy asa mivaingana hita iry ireto ny sitorina napetraky raisa ny sitorina efa napetraky ny tompony ovary nisy nanodikodina io zay ho azavaiko moa rehefa aveo misy reny zavatra efa hita reny a tokony efa nanaovany bianco fanadiadiana ary izahay a de ametraka fitoriana misy saisira amin'ny bianco sao de zay nataony excuse hoe tsy mahasaisi anazy hoe zahay tsy afaka amin'ny saisir d'office fa ho apetrakay ny fitoriana any amin'ny bianco anokafana fanadiadiana amin'ity resaka corruption ao anaty fonja ty tsy raha isarero isan'andro nandro hitanareo angambo ireny voakany de jeune knaps amin'izao tsika miteny zao nyvoakany de jeune knaps izany namoaka ny de jeune knaps secrétaire général ministère en justice sy ministre ny justice tamin'izany mba azonareo an-tsaina izany mamebaiko hoe avoa io olona io mamy raha vatomanga mazava ho azy sûrement miampy vola koa etsyan-daniny hitatsika voaka ny dgny acm amin'ireny affaire 73 kilo ireny tsy miteny a hoe namana marina izy na manana ny diso a tsy izay akory ny eto on est pas là pour faire un procès on est là pour dénoncer la corruption qui sévit au sein de la justice hoe rehefa tsy meloka le olona de lazao izy fa tsy meloka rehefa meloka le olona da leo izy isazy fa aza taonareo fitaovana ny figadrana sy ny fonja zay fotsiny nenay fa izao nefa ny zava-misy rehefa misy olona tiany zareo akombona vavany gadrainy kely ao aloha izy ihany ny mamoaka anazy iny de jeune knaps iny ve raha ny fetreretareo anazy zeny vola rehetra navoakany tao amin'ny knaps de ny hoaniny tsy ny hoaniny a tsy ny hoaniny mihitsy fa nataony nomena any vady mamira vatomanga nomena any mena andreo fournisseur maromaro mena association aome iza zany ny tena bénéficiaire aqui profite le crime any le izy ohatran'izay koa reto satria zany a efa zatra manao an'izay famanagadra amin'ny alalan'ny lehibe an'izay a reto mpitondra reto mpitondra ambony ao amintsika de atao fitadiavam-bola koa ny fanagadrana olona sy ny fisamborana olona taloha alohany idirana ny fonjany ampandoavin'zareo vola le olona mba tsy higadra amin'izao zany a le olona migadra indray a no angalana vola nanao an'izany ange ireo le sri lanka tadiditsika tsara napitika ny mbikery laza teo eo le corruption zay nangalany vola tami'reto karana zay hoe nanao trafic d'or tany antsefa fa eo ihany koa le afairana sri lanka zay efa migadra any antsefa nefa angalany zareo vola tsy aiko tsoa na antsefana tamoro tsy tadidiko fa fonja daholo moa reo zany fa nangalany vola ary azon'le olona
vidéo ni fitakina afereno monsieur le ministre le foule afereno satria efa niresaka na Tinoka ministre ni Tinoka fa so le izy az atamizao nefa ny Tinoka tsy ankete i ministre i biker laza modina tao ny demisiona fotsiny mangalay ianao sisiny de mipetrapetra alohany de fe profil ba i Tinoka tsy ankete amizao izy modina lefa any la réunion fotsiny a tsy misy poursuite tsy misy ninona nefa de voatonona soma tsara ao anatin'ny affaire na Sri Lanka io de izao ndraiky io amity affaire raha isaty de tononona koa voatonona ao koa indraiky io secrétaire général ministère en justice Rinara Kotomanga Tinoka Roberto ary olona maromaro ary indrindra mazava ho azy mamy raha Vatomanga zay zany zavatra misy de olona zay ko aminareo hoe inona le mitranga raha isa manambady huissier io huissier président ny huissier zay maître Alain io a dia nisy olona naka mba anao saisie rehefa natao saisie zany reto entana satria misy banky anankiray atao hoe Asian Bank manambola 45 million de dollars nindra amin'ny orinasa atao hoe Phoenix rehefa tsy malovola io orinasa Phoenix io a dia nataony Asian Bank saisie zany a ny entany zay novidiana tamin'ilay 45 million de dollars efa amataonany a no fampiraraharabola zany reo orinasa Phoenix sy Asian Bank reo a ary ny taona 2020 nataony Asian saisie ny entany Phoenix zay vary 75 000 tonnes izay vary 75 000 tonnes na any Phoenix novidiana tamin'ny volany Asiana zay a no nanaovany vadiny ra isa saisie sy lavante teo amin'izay manomboka andra satria misy any tuileara misy any tamatafy misy amin'ny toerana maromaro a ireo vareo no mipetraka de misy orinasa anankiray atao hoe RFM izay mifandray amin'ilay Phoenix manodina an'ilay vary zany hoe misy nalainy zareo any andramasina ilay vary a misy nalainy ao anatin'ny depot a misy ovainy ny saky a de eo amin'ilay saisie tonga de avy any Tinoka Roberto milaza hoe ajanony ilay saisie a fa omeo anay a ny zao taona amin'io vary io 5500 tonnes amin'io vary io a omeo anay satria izaho ozy izy a no solotena ny filohan'ny repoblika ka zany miteny aminao zao a dia zany fanjakana ka zay baiko ome ataoko a dia baiko ny filohan'ny repoblika taterao ny teny amin'izay zany ty maître Alain hoe bon raha ohatra ka hoalainareo le vary satria io atao lavante de misy vola tokony aloha am'le Asiana satria zay natao hoe saisie lavante rehefa natao le de ozy izy ny Tinoka hoe tsy haiko zany a fa dans tous les cas ilainay io vary io a ary tokony anatanteraka ianareo de nanantona nasainy Tinoka miresaka ami'y Rina zany izy mivady reo a de niresaka ami'y Rina Kotomanga nomeny Rina requisition eo zany tsika de mieritreritra hoe azo ny directeur de communication any présidence ve manome requisition hoe ho requisitionena ny dika zay de hoe alainy fanjakana ahoana moa zany hoe manome baiko ny fanjakana itazona zay ny atao hoe requisition zany a c'est un ordre fomba filazana zany ohatrany hoe baiko midina hoe alain'ny fanjakana ito vary 4500 tonnes ito teo am'le saisie voalohany io ny akoatrany io efa nahodin'ny orinasa RFM izay hitatsika hoe izany tompony de manao tsy taotra tsy menatra raha matoa Rinara Kotomanga avec quel pouvoir qui lui sont conférés no ahafahany zany Rinara Kotomanga directeur en présidence directeur de communication en présidence
manao réquisition, angaha izy fitsarana, angaha izy juge de référé, angaha izy inona koa? Normalement, rehefa misy didim-pitsarana ahafahana manao saisie de ny procureur général ihany no afaka manajanona an'izany saisie izany noho ny antony misy zay voalaza ny lalàna retoretoreto ny antony fa tsy possible hoe olona ho amin'ny présidence ny anao an'izany eo izany ny abus de fonction voalohany satria tinoka Sirina Rakotomanga izay zao baviny miara-manao magoy isaky mihetsika amin'ny zavatra rehetrarehetra dia zao zao fa tratra manaonao foana manao taratasy tsara-dalàna signé Rina Rakotomanga directeur de la communication à la présidence réquisition de riz 4500 plus 1000 tonnes omeo an'ny tinoka izany ve ny zavatra misy ao nametraka rehefa nanao an'io taratasy io Rina Rakotomanga 1000 tonnes nefa nomena ny tinoka namidina izy a natao sy a la fonte ilay izy a dia nomena anazy ny vola isika malagasy izany dia izao tsika mieritreritra hoe zareo mizara vary zareo mizara PPN ka ity PPN ty PPN alain' zareo akeriny amireo grossiste na PPN sy zavatra ohatr'izany a sy ireo la fonte zay tanyzareo a alaina akeriny a dia nyvolam-panjakana voakany ihany lazainy fa hoe nividanana an'la PPN dia mbola potipotiny tadidintsika tsara fa tany tuileara tadidinareo tsara angambaniny nataony amin'ny sache le vary ny zaraina vary amin'ny sache no ny zaraina tany tuileara fa ny tao Antananarivo mody nomeny zareo vary amin'ny gony ny olona ny tuileara nefa ny tena ao anatin'ny kere tena mahantra tena mampalahelo tena hoe matinoana de vary amin'ny sache nomeny ay ty vary ty koa izany a mbola tsy vary ny voany volam-panjakana fa ny volam-panjakana navoaka de nahodina de vary alatra indray a izany hoe nalaina keriny tamin'olona no zarainy eo ary mbola tsy le vary rehetrarehetra koa mbola zarainy fa ny ambiny fotsiny sisasasany fotsiny mody zarainy eo dia ny ambiny a namidiny dia sady efa mivarotra vary alatra ry zareo a normalement izany raha ohatra hoe azo mora io vary io raha ohatra hoe tena nandeharaky ny zay lohany la lavande sy zavatra rehetrany tokony nahazo vary mora ny tobaka teny an-tsena ny malagasy fa inona ny zavatra mitranga mila manam-bola mila maka vola amin'izay zavatra rehetra mitranga sy misy eo a itinoka Sirina ary Andry Rajoelina dia au courant izany rehetrarehetra izany Ravatomanga dia au courant n'izany rehetrarehetra izany satria il s'avère que les sociétés RFM izay nanodina ny une partie an'ilay vary satria araky ny teneniko teo hoe 75000 tonne io vary io a izay 45 millions de dollars ny valeur an'ireo vary rehetrarehetra ireo dia misy une partie izany a tratra natao saisie mbola ozy izy le mpitondra hoe Rina Rakotomanga sy tinoka hoe etaty io vary io ny une partie efa nahodiny ty orinasa RFM zay pakistanais no misoratra ao fa rehefa tena dinihana dia izany ohatrany prêtenant any Mamy Ravatomanga foana ihany a tompony io RFM io dia izy mianakavy no miaraka manodina vary manodina vola izany hoe vary angalana zareo izany a amidiny amin'ny fanjakana dia avadika hoe ino moa ty paiement na vary tsinjo dia mbola tsy le vary rehetrarehetra koa no zaraina fa une partie fotsiny dia ny ambony ankesen' zareo ny vola mbola amidiny ny vary izany re olona ny zavatra mitranga ao dia gaginareo avy eo hoe fa maninona miakatra be ny vary maninona miakatra ny vary satria tsisy any an-tsena maninona ny tsisy any an-tsena misy manao retention maninona misy manao retention mba hampiakatra n'la vidina vary maninona ny tiana hiakatra la vidina vary satria misy olona mibizina la vary ao a Madagasikara dia ity resaka vary ity izay
ma voasaringitra andreo mpitondra reo anisany hitiavan'zareo a hitazomana ny ray sahany amponja mandritry ny fito taona satria le 2020 dia efa nametraka fitoriana any amin'ny Bianco, tany amin'ny Bianco Thomasina iray samyvady mikasika an'izany abio nataony Rina Tinoka sy ny governorany Toliary izany. 2020 mandrapatonga ny aty very Bianco dia mbola tsy nisy nininona vitanareo ihany. Nanantona ny filohan'ny repoblika ny tompony ovary io. Monsieur le président, monsieur le PM, madame le ministre, monsieur le ministre, mbola tsy madama tamin'izany, ny toriana partout ahoana fandehany ity modikisa daholo izy mianakavy, mody tsy niteny, mody aoi andrasy jerena hoana mandrak'izao tsika niteny zao 2020 jusqu' hatramin'izao tsika 2023 zao a tsisy tokontany io dossier anavary io. Izao zany a satria noho ny ohatrany hoe terenjavatra zany ra isa no ti resaka 5 milliards ity izay tsy voalohany tamin'ny iry secrétaire général ministère en justice manomboka mivoaka daholo amin'izay ny secret an'zareo satria dada toany ministre ny secrétaire général en justice ao anatin'io société RFM izay nangalatra vary io anisany torinny société asiana io RFM io nangalatra vary anisany toriny raisa io RFM io nanodina an'le vary natao sezy dia azonareo zany le izy inona zany a ny fampiarovany ity dadatohany ache sy ache mangataka anazy ireo a anao demanti an'izao zavatra teneniko zao raha ohatra izy ka manana zavatra ho avoaka hiarovany tena je les mets au défi de faire un démenti de tout ce que j'ai dit pour votre défense pour leur défense tsy resaka matoa nandritry ny efatr'andro angamba tsy ainareo mihitsy nefa aiza faniry soa satria za tompoko tsy miteniteny foana je compare des dossiers je fais des recoupements j'écoute tout le monde tsara fantatrareo fa be de be no miresaka aminahy sao de eritreretinareo hoe olona ray ihany be de be be de be no miresaka amiko ary je fonctionne sur dossier sur dossier sur dossier zany zavatra ao anatiny io aiza ny Bianco je suis pas là pour faire le travail du Bianco zanga karamainy Bianco ny Bianco ne tsara fantatrareo fa manao asan'ny polisy sy ny gendarme manao OPJ e nefa karamaina omena tômôbila omena trano tsara omena fitaovana mahazo indemnité de risque mahazo karama mitangana be ohatran'izany a misy subvention ny communauté internationale pour lutter contre la corruption ka maninona ny Bianco tsy miasa maninona ny Bianco ny tsy manao ny asany aiza ny asany Bianco hitako ane ny zavatra nyteneny Bianco tony izahay miasa mangina nga zahay no nangatana taminareo tsy hoe miasa mangina no andrasana aminareo fa hiasa araky ny tokony ho izy dossier fa tamin'ny 2020 de 2023 de avelavelanareo fotsiny e tianareo prescrit le action sa hoe ahoana et en plus rehefa ohatra ka dossier misy mahavoasaringotra olona ambony de tsetsehanareo mihitsy le sa ataonareo ao maninona ny tsy misy arrestation maninona ny tsy misy demande de lever d'immunité andreny olona tokony ho levena satria misy ministra ao misy gouverneur ao misy je sais pas quoi ao satria nahoana arak'izay teneniko izay le ministre ity c'est moi le gouvernement ici donc zay teneniko atao la directeur de la directrice de communication di c'est moi le fitondrana eto za manao lettre a quel titre izy no afaka manao an'izany ary matoa izy manao an'izany dikan'izay maso baiko avy any am'lehibeny raha ohatra hoa ka anakana lavante atao zany a de didim-pitsarana didim-pitsarana nao fana manao lavante ary didim-pitsarana nao fana manakana lavante fa tsy didy avy any amin'ny présidence ary ity zany de tonga de réquisitionnao le 4500
tonnes de riz, c'est à la fonte. Ari, nous vous demandons de nous livrer 1000 tonnes en plus à titre de donation. Io avy eo tsy zarainzareo amin'ny malagasy akory fa navoaka ny vidiny amin'ny volam-panjakana hoe volam-panjakana no avoaka ny fidanana an'ilay vary dia tsy nyzaraina ho an'ny vahoaka akory ilay izy fa namidiny zareo indray. Izany ny zavatra misy ao. Misy fitorianana amin'ny Bianco depuis 2020 mandraky tiany androany tsy avoaka ilay izy. Tsy fantatro izay taux de responsabilité an'ny raisa sy ny vadiny ao anatiny io satria zareo koa misy mitory. Toriny asianina izy, toniny RFM izy, fa ny fitoriny zareo dia mitory ny Phoenix sy ny RFM. Ny vola izay azo tamin'ilay lavante ilainy asianina, fa rehefa dinihana hoe iza daholo ny beneficiaran'io vidina vary io, iza daholo no nakan'ilay vary dia olona mpitondra ambony. Sika mianakavy nefa ny an-tsendaniny ainareo moa izany hoe rehefa kely ny production na vary ao Madagasikara dia manafatra vary ny exportateur ny importateur mba ironfloena ny vary ao. Ity importateur ity izany nanafatra vary nefa ny amin'izy koa be magohitsy fa tsy voalohany ny trosana banky nataony dia nanao ino moa tsy mise en faillite izy, nanao cessation de paiement. Rehefa nanao cessation de paiement zany io Phoenix io dia nalainy RFM daholo ny entany. A quel titre ny RFM naka ny entany Phoenix? A quel titre zany ty dadatohan'ny secrétaire général ity atao hoe Armand Camis no maka an'io entany Phoenix io? Misy firaisana tsikombakomba ao entre ny Phoenix sy RFM. Avy eo amin'izay RFM mitory andraisa torindraisa RFM toriny aziana hoe ahoana moa izany nareo reo ny Phoenix toriny aziana dia misy orinasa marobe mifamaofao fa ce qui une chose est sure raha isa tompoko no témoin clé ao anatin'izao zavatra izao dia ezahana ho ampanginina. Merci nisan defa etoile misaotra betsaka. Raha isa no témoin clé ao anatin'izao zavatra ao dia izay mahatonga an'ilay izy hoe tsy maintsy asiana enquête io. Efa tsy enquête intsony fa aiza ny dossier an'ny Bianco izay tokony amoaka inona fandehazana, ahoana io resaka vary io. Mikaikaika ny olona rehetrarehetra amin'izao amin'ny falafosan'ny vary, falafosan'ny PPN, falafosan'ny zavatra rehetrarehetra. Ka izany izao ny fandehany asiana retention ilay vary, amidin' zareo indroa intelo ilay vary, volam-panjakana voaka, volam-panjakana voaka ividanana PPN nalefa ny SPM ividy PPN nalefa ny vola ividanana ny tony vary tony nefa dia mbola tsy zaraina amin'ny vahoaka malagasy ilay izy fa natao famoaham-bola fotsiny ihany. Izay ny zavatra mitranga ao dia hitan'zareo hoe raha isa ty tado dangereux ohatra ny avoavoaka andaholo ny secret atsika ataovy 7 ans ao io, ataovy perpétuel mihitsy io. Heureusement zany sendra olona tsy nanaiky lembenana izy na dia hoe mahafantatra zavatra sy niaraka nanao zavatra tamin'izareo. Taiza moa nisy nasavy ireo olona rehetra manao kolokolo ao Madagasikara reo mba mahasamijoro hoe za dia nandoa vola tamin'ny anina mba azahoako desision ohatra izao satria tsy nanana choix za fa tsy maintsy nanao an'izay za izay vao afaka nanao an'izao. Donc araka ny teneniko hoe raha misy mikitika izany ny ainy io raisa io, ny ainy ny vatany, ny ainy ireo zanandreo dia fataro fa fanainina ataon'ireo mpitondrareo izany mba hampanginana anazy satria Bianco efa vitan'zareo mampanginana azy, Bianco efa vitan'zareo mineutralise anazy, Bianco efa tsy manao ny asany. Ny ao ampaka moa efa ny soloana daholy tsy fantatra raha anao na tsy anao ny asany fa ny zavatra ilaintsika izao dia maninina no mangina daholy. Transparency International, CSI, Bianco mazava ho azy, aiza ny SMM
fantatry ny président ny smm zao zavatra ao pourquoi maninona maninona ny tsisy sepetra raisina izahay aty mbola andeha ametraka fitorina hoe mba asivo enquête ouverte ty resaka corruption ty le corruption mifonja io lazaiko maninona tsy miteny fa taohina fotsiny io csc io angaha rehefa hoe andry rajoelona nametraka ny reo mpikabanao amy csc io dia tsy anao ny asany efa mba manao enquête sur corruption ihany ny transparency international eto koa zany dia mba mangataka hoe ataovy ny enquêtenareo amin'io vonina mihitsy ny anomenareo zay dossier ilainareo avy aty ahafahanareo manao ny investigation anareo fa zany zavatra mandeha amin'io ary tokony andraisana fepetra ireo zay mpitsara tafasarivotra ao anatiny zao afara zao ary tsy ny mpitsara ihany fa ny mpitondra rehetra izay tafasaringotra ao anatiny zao afara zao misy olona moa zany tsy mahay teny frantsay a mbola ho ataoko amin'ny teny frantsay no ny partie anty video ako ty rehefa avy eo fa satria tsy azo ekena zao zavatra zao imaginenareo zany hoe zao foana ny zatra mitranga efa nisy an'izany afara raha tsy diso hoe flamenco ohatran'io nga nisy olona voatazona zao indray zao dia ti afara phenix aty ka io tsy io phenix io tsy nivoaka io raha tsy nandeha ilay afarana 5 milliard hoe avay ahafahana mamoaka ny raisa ary tsy nivoaka koa io resaka io raha tsy zareo ihany nana presa ny raisa atao io meomeomeomeo 5 milliard avy eo zareo milaza hoe tsisy an'izany fa sy avy manaprofo izy raha mandeha ny enquête dia tokony voaprofo hoe nisy décision no raisiny iza atao nisy baiko nomeny iza atao amoahana ny raisa ary namerenana anazy ao am-ponja mba hangalana ny vola indray dia avy eo gadrao fitotoanao satria mivoaka daholo ny secret rehetrarehetra izay nyfandehan'izy io mbola hotoizantsika ty resaka ity fa androany aloha tiako nazavaina fohifohy ohatran'izay a kasika ny phenix io a dia ho avoakako aminareo eo a le lettre izay nataony ig sy ny fitoriana izay nataony raisa ary ny taratasiny bianco izay nandray an'izany fitoriana zany a fa hatramin'izao moa zany a dia tsisy toy ihany zavatra io izay fa dia misaotra betsaka atsika rehetrarehetra izay nanaraka ary mbola manaraka dia aza misy miala fa hotoizantsika indray ty resaka ity rapitso rapitso indray fotoana atsika